Lafiny izay indrindra izany ny anton'izao fiofanana izao, satria aorianan'izao izany dia hiavaka izany ireo receveur mba tsy hisian'ilay mpisandoka, satria misy ny mpisandoka izany izay hoe manao ny asan'ny hafa, ka hiavaka izany, hanana fanamiana manokana ny receveur, hisy badge manokana izay ahafantaran'ny olona ihany koa hoe iza marina moa ity olona nomeko vola ity, iza ny anarany, badge ahitana ny sariny izany sy ny anarany, ka ahafahana manenjika azy raha sanatria ka hoe misy zavatra tsy mety izany ataony. Ary io moa dia ampahafantariko ny olona foana izany hoe ho antsika mpandeha izany, rehefa misy zavatra tsapantsika fa tsy tokony ho izy ataon'ireny mpamily na ny receveur, dia aza dia mifamaly any anaty bus loatra isika, fa ilazao ny tompon'andraikitra, dia ampahafantaro hoe ny mpamily ohatran'izao na ny receveur ohatran'izao dia nanao fihetsika ohatran'izao tamin'ny fotoana ohatr'izao. Dia anjaranay tompon'andraikitra zany no mijery ny fanatanterahana ny hoe inona no vahaolana tokony ampiharina amin'izay.